Fa ilay mpanjaka izay nanompo sampy, noroasina, nalefa nankany amin'ny tany sakalava natao sesitany tany. Inona no tiana ampitaina amintsika? Ny voalazan'ny Soratra Masina tsy hoe niloezan'ny tetroandro akory, ka hanao vavy tsika hoe inona koa ny ilana an'io boky efa nosoratana tany amin'ny Antiquité io. Fa mbola mipetraka io mandrakizao, eo amin'ny tantaram-piainan'ny firenentsika, mbola marina izany, ary mandrakizao tsika miresaka izao, mbola marina izany zavatra tenenin'Andriamanitra izany. Ry havana malala ô, Miverina amin'izay ao anatin'ilay soratra masina rehefa azontsika ny tontolo manodidina an'ilay nanoratana an'ilay soratra masina. Aty amin'ny fizarana fahatelo isika miresaka indrindra ny fiverenan'ny zanak'Israely any Jerosalema. Ka ny teny izay nampitondraina an'i Isaia mpaminany dia hoy eo amin'ny andininy fahefatra tapany voalohany resahantsika. Vakintsika ry havako. Faranantsika rehefa misy faingo. Ahoana ny voalazana eo? Koa atsangana ny efa rava hatry ny fony fahagola. Atsangana ny efa rava hatry ny fony fahagola. Ny hafatry ny Tompo voalohany amintsika, ry havana malala, araka izany, dia ny hoe, atsangano ny efa rava. Atsangano ny efa rava. Fa maninona ny hoe atsangana ny efa rava? Vokatr'ilay zavatra noresahana tamintsika teo, ry havako, dia potika izay, potika, rava Jerosalema. Nopotehin'ny Babyloniana. Dia nalainy ny vahoaka tao dia noentiny nataony babo taty Babylona, nataony sesitany tao. Nandritra ny finompolo, 70 taona ny zanak'Israely nohazoniny tao, tsy afaka nivoaka tao. Vokatr'izay dia navela fotsiny ny tanindrazany, nalain'olona ny tanindrazany, Ary rehefa tonga aty amin'ity fizarana fahatelo ity dia io teny io no nampitondrain'i Jehovah Andriamanitra an'i Isaia ka nampahafantarana an'ireo vahoaka ireo manao hoe, Ho avy ny fotoana hiverenanareo an-tanindrazana. Ka rehefa hiverina an-tanindrazana ianareo, izao ny toe-tsaina ho entinareo miditra an'izany tanindrazana izay, tanindrazanareo izany. Dia inona? Inona ilay toe-tsaina? Atsangana, atsangana ny inona? Ny efa rava. Amin'izao tsika miteny izao ry havana malala dia ao anatin'izany vanim-potoana izany ny firenentsika. Jereo tsara fa tsisy manonona anaran'iza anaran'iza eo, samy tompon'andraikitra isika rehetra. Sao dia hafa indray ny handikanareo an'izany eo. Tsisy manonona anaran'iza n'iza mihitsy io soratra io, satria nisy mpanjaka anie nanapa-kevitra nanao fifanarahana tamin'ireo Egyptiana ireo nahatonga ny zanak'Israely nidoboka e! Fa eto tsisy resaka mihitsy nilaza hoe kao satria noho ny nataon'ny anona dia rava io dia ndeha isika hiverina any dia ana, tsy izany fa ny toe-tsaina sy ny toe-panahy tokony ananana any anatin'ilay hoe andeha hiverina tanindrazana isika dia tsy ny hifanondro molotra akory sanatria fa ny hanangana ny efa rava. Ary izany no toe-tsaina kristiana tokony hananantsika. Izany toe-tsaina izany tsy hananan'ny olona any ivelan'ny fiangonana izany, fa isika fiangonana no ampianarina hanana an'izany toe-tsaina izany. Ny manarina no atao, fa tsy ny mifanenjika na ny mifamono na mifanondro molotra. Ka hoy ny Soratra Masina hoe, Atsangano ny efa rava. Inona ilay hoe atsangana? Ilay atsangana rehefa adika amin'ny teny frantsay dia hoe rebâtir. Ny toe-tsaina izay nampitaina tamin'ireto vahoaka ireto izany dia hoe rehefa tonga any an-tanàna nareo an, izay efa ravan'i Babylone any efa rava izany, tsy hitanareo intsony atao inona izany fa dia efa izay izany. Fa izao, rehefa tonga any nareo dia miverena indray manangana. Miverena indray manangana. Ary izay ny toe-tsaina izay. Izany toe-tsaina izany ry havana malala dia mitaona antsika tsy hilavo lefona. Mitaona antsika tsy hitanondrika. Mitaona antsika tsy ho variana ny fanondro molotra. Fa handray ny andraikitry ny isam-batan'olona, isan-tokantrano, mba hahafahantsika mitondra ny anjara birikintsika any amin'ny fanarenana, amin'ny fananganana indray ny firenena izay nomen'Andriamanitra antsika. Samy tompon'andraikitra isika. Ny mitsoaka aloha dia tsy izy an! Fa eto isika. Ity no nomen'Andriamanitra antsika. Ny ny olona tsara any tsy omeny anao izany. Ny an'ny olona izao ny goudron efa lokoina mangamanga. Ny antsika eto mbola combat ny de poule aloha fa io ny antsika io e! Dia miezaka isika araka izay azo atao ho eto ny anjara birikinao. Miezaka isika ry havana malala. Izany ny toe-tsaina izay omen'Andriamanitra antsika. Hiverina tanindrazana ireto vahoaka ireto. Ary atsangano izay rava ao. Miverena manangana nareo. Aza milavo nareo. Aza kivy nareo. Aza ketraky nareo. Fa ataovy izay rehetra tokony atao hiverenana izany tanàna sy vohitra izany. Hitsangana sy hijoro indray. Nandritra ny 70 taona ry zareo tsy nikitika an'io tanindrazana io mihitsy. Efa lava ny volo. Efa tsy tsy fa dia tena izay fotsiny e. Verina nareo dia atsangano. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, aoka hanana an'izany toe-tsaina izany isika, amin'ny fiatrehantsika ny fiainantsika. Na ny fiainam-pirenena izany na ny fiainana ao an-trano izany. N'inon'inona mety heverina ho rava ao an-trano, avereno atsangana indray. Mety ny fifandraisanao amin'ny vadinao anie ny rava noho ny ny antony samihafa e. Fa izao, atsangano indray ny rava. Tsy mora izany. Tsy maintsy miepaka ny tananao satria hikirakira zavatra mavesatra ianao. Zava-tsarotra no kitikitihanao. Tsy maintsy miepaka ny tananao ary tsy maintsy hiraraka ny hatsembohanao. Fa tsy milaza mihitsy izany hoe mijanona. Fa tsy maintsy miroso isika. Ry havana malala. Mety ny fiainam-pinoanao anie no rava e. Noho ny amin'ny antony samihafa. Eo ny nataon'ny pasitera tahaka anay, eo ny nataon'ny ny olona mpiray fiangonana, eo ny nataon'ny olona samihafa mifamaofao mifanerasera azafady amintsika. Dia mety mandrava ny fiainam-pinoanao izany. Fa hoy ny Tompo, aa, avereno atsangana indray, avereno atsangana indray. Fa raha sanatria milavo lefona ianao, dia naman'ny resy ianao. Ny filazantsara tompoko tsy filazantsaran'ny olona resy fa filazantsaran'ny fanantenana ary mivoaka mpandresy mihoatra lavitra noho ny mpandresy ny olona miaraka amin'ilay Andriamanitsika ka tsy voambolan'ny filazantsara ny atao hoe resy. Jesoa Kristy ny fahafatesana no nandavo azy teo amin'io hazo fijaliana io. Matiny tokoa Jesoa. Saingy izao, rehefa tonga ny alahady maraina, izao no fanontaniana napetraky ny anjely, Maninona no aty amin'ny maty no itadiavanareo ny velona? Izany fanantenana izany, tsy azon'iza n'iza alana any anatintsika izany, tsy azon'iza n'iza fafana izany, nefa izany ilay hery entintsika miatrika indray manarina ny efa rava rehetra. Ry havana malala. Fa tohizantsika ihany satria voafetra ihany ny fotoanantsika. Ny andininy fahefatra io ihany fa tohizantsika aorianan'ilay teboka, aorianan'ilay faingo. Ao no voalazan'ilay aorianan'ilay faingo io, andininy fahefatra ihany tsika ry havana malala. Ary amboarina ny efa lao hatramin'ny fahiny, dia maninona ho havaozina indray ny tanàna rava izay efa lao hatramin'ny taranaka lasa ela. Ny zavatra faharoa sady farany ry havako malala dia hoe avereno amin'ny laoniny ny lazany. Avereno amin'ny laoniny ny lazany. Atsangano ny efa rava ary rehefa tafatsangana ny efa rava, avereno amin'ny laoniny ny lazan'izay io tanàna izay niverenana natsangana. Inona no zava-mitranga? Ny zava-mitranga ry havana malala dia rehefa tany Babylona ny zanak'Israely dia notantaraina tamin'ireo zanak'izy ireo teraka tany Babylona ny lazan'izany atao hoe Jerosalema. Tanànan'i Davida izany, tanànan'i Solomona izany. Mpanjaka tsy hita natao ahoana izany fa izao tontolo izao niaiky an'izany Solomona izany tamin'ny fitantanam-panjakana, ny fanamboarana fotodrafitrasa. Ary raha mbola resahana koa ny tantara Tena nanaiky ny rehetra fa raha mbola teo amin'ny tantara, ankavitsiana ny mpanjaka tahaka an-dry Solomona, tahaka an-dry Davida. Izany ny firenena niavian'ireo vahoaka izay lasa babo ankehitriny noho ny amin'ny hadalana any Babylona. Niverenana nampianarina an'ireo zaza ireo. Izany tantara tsara ny fireneny izany. Izany tantara tsara ny tanàna niaviany izany. Ka rehefa ho avy ny fotoana hamotsorana azy handeha hody, dia izany famirapiratan'ny fireneny izany no eo anatin'ny lohany. Ary ho feno fanantenana izy hiatrika an'izany asa tsy maintsy atrehiny izany, dia ilay fanarenana. Ny dikan'ilay hoe amboarina mantsy ry havako malala, ilay hoe amboarina io an, dia tsy hoe fabriquer akory. Fa miakatra an-tsehatra indray, izay no teny gasy malaza azy, miakatra an-tsehatra indray, izany hoe efa niala teo ambony sehatra izy, tsy hitan'ny olona intsony, tsy fantatry ny olona intsony, fa amin'izao sisa izao hiverina hiakatra an-tsehatra izy ka ho hitan'ny olona sy ho fantan'ny olona fa misy an'izany Jerosalema izany, misy an'izany vahoaka Israely izany. Izay ilay resahana eo, ny dikan'ilay hoe hamboarina. Ka mahatonga antsika hiteny hoe haverina amin'ny laoniny. Ry havana malala rehetra amin'ny Tompo, raha mitodika aty amintsika izany ankehitriny dia ny hoe, taomin'Andriamanitra isika tsy ho variana ny fanondro molotra eto fa samy handray ny andraikitra tandrify antsika avy, indrindra moa amin'ny raharahan'ny fiainan'ny firenentsika fa eo ihany koa ny fiainantsika andavanandro. Ka samy handray andraikitra isika hitondra ny anjara birikintsika ny amin'ny fanarenana ny efa rava. Fa izao, tsy harenina fiharenina ny efa rava, fa nanana ny lazany izay potika teo. Raha tsy hitantara, misy mpahay tantara anankiray izay mitantara ny anatin'ny boky nosoratany, Rahom, Rahombana, izay an? Rahombana. Teto Madagasikara fahizay hoy Rahombana rehefa manoratra tantaran'i Madagasikara izy dia hoy izy hoe, rehefa mandeha ianao mandeha mihaza ao anatin'ny adiny roa fotsiny dia vorona 70 no entinao mody. Dia eto aza zany zao eto tsika mianakavy. Ndao rangah mba hitady trandraka. Dia aiza ny tanàna hitadavantsika trandraka? Eto Ambatonakanga, eo Antaninarenina iny, hatreny Ambatovinaka eny. Fa minoa marimarina ahy nareo fa raha mahita anakiray dia ny karamako iray volana no omeko azy. Zany no niafaran'ny firenentsika. Zany niafaran'ilay tanàna rava. Fa saingy izao tsy avela ho kivy tsika, tsy taomina ho kivy tsika. Ka hitsoaka daholo isika rehetra. Fa hitoetra eto isika satria tiany antsika ity. Hiverina hanangana isika na dia sarotra aza izany. Ary ho averintsika ny lazan'izany atao hoe firenena malagasy izany. Azafady tsy hirotsaka filoham-pirenena akory sanatria. Fa ny soratra izay perikopa voaomana herintaona mialoha no milaza amintsika an'izany zavatra izany. Ary Isaia rehefa miresaka perikopa Isaia anao Jeremia, politique izany. Ka tsy te hiresaka politika fe politika fa ny tenin'Andriamanitra no manery ahy hiteny. Ka izay ny zavatra resahana ao. Mila miverina isika, tsy mitaritana miepaka, mitondra ny anjara birikintsika, anarina ny efa rava rehetra hatramin'izay. Inona ny efa rava? Dorantsika ny fananana nomen'Andriamanitra antsika. Amina millions d'hectares ny ala tompoko may isan-taona. F'iza no mandoro an'io? Ny kely maso ve? Ianao anie mandoro an'io e! Ny sigara atsipinao eny an-dalana eny rehefa mandeha tôbila ianao, izany anie io e! Ny fanaovanao tety ala sy ny sisa sy ny sisa, ny fanaovana doro tanety sy ny sisa, izany no mahatonga an'io. Isika ihany mamotika ny tsara izay nomen'Andriamanitra antsika. Firifiry ny vazaha tonga eto amin'ity tanindrazantsika ity? Mba manana namana vazaha ihany, mba manana fianakaviana vazaha ihany. Fa vaky vava izy hoe tsara ny firenena, tsara ity tanindrazanareo ity. Fa mahavariana dia potehintsika. Izay ilay hoe avereno amin'ny laoniny ny lazan'ilay firenena. Andriamanitra nanome antsika ny tsara rehetra. Na any ambanin'ny tany, na eo ambonin'ny tany, na any anaty ranomasina, na eny amin'ny rivotra. Samy nomeny antsika daholo ny tsara rehetra. Anjarantsika kosa ankehitriny, koa satria potika, rava ireo zavatra rehetra nomen'Andriamanitra antsika ireo, anjarantsika ny mitondra ny anjara birikintsika. Hamerina indray ny lazan'izany firenentsika izany, hipetraka amin'ny toerana izay tokony hisy azy. Tahaka ny nataon'ireto zanak'Israely miala avy any Babylona ireto, hody any Jerosalema, inona no ataony any? Hamerina amin'ny laoniny ny lazan'izany Jerosalema izany. Ary izany indrindra no nahatonga an'i Kyriosy, i Kyriosy, ilay Persiana, naniraka azy ireo, Andana mody nareo, namoaka misy an'ilay ilay lalàna navoakan'i Kyriosy ka nilaza ny amin'ny hoe izay babo rehetra tety Babylona dia mandeha mody, fa manokana anie ny zanak'Israely, mandehana nareo mody ary atsangano indray ny tempoly izay efa rava. Hamerina amin'ny laoniny lazan'izany Jerosalema izany. Jentilisy Kyriosy tompoko, fa izy jentilisa indray no saro-piaro amin'ilay tempolin'i Jehovah izay namboarin'i Solomona ka nahatonga an'izany Jerosalema izany namirapiratra nanerana izao tontolo izao. Izany ry havana no hafatry ny Tompo amintsika. Ka aza aza disoina ny hafatr'Andriamanitra. Raha izany tsy tianareo satria tsy maintsy miresaka an'izany, tsy olana. Za ariana. Fa ny tenin'Andriamanitra aza ariana. Izany ny hafatr'Andriamanitra ho antsika ry havana malala, andraisantsika ny andraikitra tandrify antsika, anarenantsika ny rava rehetra, amin'ny lafin-javatra rehetra mihitsy, ary amerenantsika ny voninahitr'Andriamanitra amin'ny fahasoavana izay narotsany tamintsika, nanomezany antsika ny tsara rehetra izay notantanintsika. izay indrisy fa nipotehantsika. Ka ndeha hiombona isika, hifanome tanana isika, hanarina an'izany efa rava izany, hamirapiratan'ny voninahitr'Andriamanitra indray. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen.